Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia ny varatraza no mandrafitra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny. Nandrahona na nanjombona narahana orana malefaka tamin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka somary maloka ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, narahana erikerika manify moa teny antsefatsefany teny. Raha ho amin'ny rahampitso kosa indray dia mety mbola ho hita taratra eny ihany izay varatraza izay fa hihamalefaka miandalana manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Araka izany dia tombanana mbola hitohy hatrany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, Andrahona na Anjombona arahana erikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny maripana dia tsy misy fiovana misongadina aloha raha ho amin'ny rahampitso fa manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro kosa no tombanana hisy fiakarany kely ny maripana ambony indrindra. Hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa ny atoandro kosa no mety ahafahana manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro izay. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka somary miatoato ny amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Andrahona ihany koa amin'ny ankapobeny, indrindra ny vao maraina, fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro, mety arahana orana tandrifin-drahona aza ny vao maraina be any amin'iny morontsiraky ny faritr'i Melaky iny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ho maloka hatrany ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro dia hiverina andrahona amin'ny ankapobeny any amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky, ary Menabe. Ny vinan'ity maripana kosa indray ary dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 18 degre ho an'ny afovoan-tany. Mety mbola hangatsiaka hatrany izany aloha raha ho amin'ny rahampitso izay, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 28 degre ary eo amin'ny 16 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky sy Boeny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia hihamalefaka hoy rahateo ny varatraza manomboka amin'ny zoma. Vokatr'izay indrindra dia hihena ny tahan'ny rotsak'orana saiky manenika ny faritra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza, andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny takariva na ny alina kosa no mety ahitana orana tandrifin-drahona any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany. Ny vinan'ny maripana dia hisy fiakarany kely izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Eo amin'ny 4 hatramin'ny 20 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Eo amin'ny 32 na 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefana sy ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy ary no hamaranantsika azy sahady. Araka ny vinavina moa dia hisy rindrin-drahona handalo ao atsimon'i Madagasikara ao. Vokatr'izay indrindra dia miandrandra orana tandrifin-drahona indray ny any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Ny vao maraina kosa dia azo vahana ny zavona, indrindra indrindra ho an'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy, mety ho sembanan-drahona arahana orana tandrifin-drahona indraindray manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 4 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky sy Boeny fa tafakatra 32 degre. Torak'izay ihany koa ny any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny dia hananika eo amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.